Salama tompoko! Voninahitra be ho anah androany an! Ny tafiditra anatin'ny fianakaviambe ny RDJ Mozika. Voninahitra be androandroany an! Niara hifaninana, hifaninana satria tsy maninona amin'ny mifaninana rehefa ampirahalahiana ilay izy. Voninahitra be anah androany an! Ny hizara ity hira ity a, hizara ny tantarako. Isaorako eto araraoty kely ireo olona rehetra niaraka nanatontosa ny album Ravitoto niaraka tamiko, na ny tany anaty studio a, na ny mandritra ny tournée a. Hitanareo ambony scène ireo eto amin'ny ankavanako eto ry zareo a. Asivo horakoraka be ho an zareo ireo azafady tompoko. Dia mangataka horakoraka be anankiray koa aho ho anareo rehetra ato anatin'ity Palais des Sports ity androany. Izay manana nofinofy ka efa tanteraka, izay manana nofinofy mbola ho tanterahana, izay manana mbola tsy tanteraka nefa mino izy fa indray androany mbola ho tanteraka. Asivo tabataba be tompoko ô! Ilay harivan'ny fo gasikara teo an-tokotany nanontany tena mba ho lasa inona indray androany nitobotoboka henoko tsara ny tany am-pokontany hoe inona ny tena Ilavana eto an-tany. Inona ny tian-da? Inona ny tiam-ma? Inona le asa mahavelona tsara sy mendrika hikarama? Inona ny tian'ny ramose? Inona ny tian'i madama? Aiza no hiafaran'ny lesona averina any am-pianarana? Anao ze hafaly an-dry mba tsy ho afa-baraka amin'ny ahy. Zay no mibaiko ny safidiko mazàna na ho tsara na ho ratsy. Dia mila mibôsy an'ity fa sao dia tsy tafony mantsy. Dia le nofinofy matahotra ho faty satria fanambanako ny atsy. Dia nataoko ary ze tian'ny olona na tsy sitrapoko aza. Miandry doka amin'ny fiarahamonina ho hendry kosa le zaza. Taoko ary ze tian'ny olona. Tsy sitranao ary aza. Te ho naka ny tia aza mba tonga aiza fa malazo kanefa tsy ho laka na biny azo raha vitoto mangahazo. Mafimafy atseniko e. Mba tondra aiza fa malazo kanefa tsy ho laka na biny azo. Alefa lesy miantsa. Mandana ny tia manao dokotera. Kelikely ny tokin'aina. Poinsako manao pilote. Dia hanidina ihany fa any an-tsaina. Tena anarana firenena. Aleoko mijanona ao Ambakaina. Nefa raha sociologue. Dikany fa nampiverin'aina. Tena efa tsisy neno hoe za mba te ho. Inona? Efa nisy neno indray dia tsisy nino hoe zany mba azo. Inona? Raha natokisana hatramin'ny voalohany aho tsy nampatahotra any any aoriana. Tsy voabaikona zavatra foana fa ny nofinofiko. Lasitra tody avy hatramin'izay no amadibadihany no avinao. Hatramin'izay izy no efa mofo gasy mbola mofo gasy any hatramin'izao. Za tsy miteny hoe io mofo ratsy fa mba te hihina zavatra vaovao. Tsy hanatanteraka nofy ratsy fa hanao mozika zao dia zao dia ho atao ve ze tian'ny olona na tsy sitrapoko aza. Himonomonona ny fiarahamonina hoe mafy loza ny razaza na ho atao ve ze tian'ny olona. Hosanna be Palais des Sports e! Novelomiko ny ordi, nataokitaoko ary ny insta, nabekabekariko ny inspi, f'efa ohatry ny adala manenjika. Firy ambedin'i dada sy neny, lesona ho mba ianaro kely, aleoko nandrafitra fehezanteny. Fana malahelo. Tena tompoko mba hampitresaka ze sakana rehetra mipetraka, nasiako dia io fa niteraka. Asa soratra bobaka betsaka na zoky lako Felaka ny andriambola raha ny andro tea Aza gadraina ho amin'ny rindrin'efatra fa meo elatra hivelatra. ary dia tian'ny olona fa zay no sitrapoko ka eo fiarahamonina hoe lasa ihany le zaza, ouais. Nataoko ary dia tian'ny olona fa zay no sitrapoko te ho lakany ty azo mba tondraiza fa malazo kanefa tsy ho lakana biny azo raha vitoto. Sora tompoko, lalàntsika na tsy lany lasantsika foana isaorana atao poko. Sora betsaka. Sy votabataba be ho an'ireto tarika miaraka amiko ireto tompoko lahy sy tompoko vavy. Sy votabataba be ho anareo. RDJ Mozika sa tsia? Misaotra e.